Envolez-vous avec Madagascar Airways dans le JT. Madagascar Airways, votre nouvelle référence en voyage. Don't need permission, make my decision. Bijouterie Zantia, mi vite vous la mène, Manuel Channel, ni le JT. Préparez un avenir sûr avec l'ESMIA et le JT. Alors, êtes-vous prêt à découvrir le futur? Les conducteurs exceptionnels choisissent Shell Helix. Sardine Annie, Saratir, Moulambiassin, Armouravidi. Un café ni Sardine Annie, Narakamni le JT. Tsara les stylos, hein? Tsara en pose, hein? Armiskaraz en marre? Aïe. Lexi, vous mangez un autre tea? Tsare! Energy Reality, la qualité à petit prix. Ireo fanaka manara-penitra sy amin'ny endriny miavaka ao amin'ny tendance reality miaraka amin'ny logité. Ankafizin'ny presto mamany kokoa amin'ny vidiny 100 ariary miaraka amin'ny logité. Chez nous, et vous donnez le meilleur de la mayonnaise. Chez vous. Telma, safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Ali miarabatsika rehetra tonga soa ato anatin'ny LGT amin'izao favalo amin'ny 20 ny volana oktobra izao ireto ny lohateny. Nampafantarina ny be sy ny maro androany tetsy amin'ny gara Soarano ny menaka mavesatra tsy misy fangarony izay vokatry ny fitrandranana ataon'ny orinasa Madagascar Olona tao Tsimiroro. Vaovao ny tsy fandriam-pahalemana lehilahy iray no tratrakin'ny mpitandro filaminana teo Mpanosehana Kalesa izay nahitana moto alatra tamin'ny talata lasa teo teny 67 hektara. Maresaka iraisam-pirenena kosa indray mitohy ny fitsoan'ny vahoaka irakiana vokatry ny ady ao Mosolo. Vaovao ny kolontsaina rahampitso amin'ny valolo ra alina no anatanterahana ny Driving Moon Special Halloween. Ny hafakely ho an'ity androany ity indray dia nitantaran'ny Gandhi liona kely iray nivadika tamin'ny bebeko azy nandritry ny seho izay no tanterahan'izy ireo. Ankafaliana tompoko lahy sy tompoko vavy no hitsidihana ny tokantranonao amin'izao alina izao, asaina mpanajana ihany koa ianao anaraka ny logité hatramin'ny farany. Tsara farany hoiaraka amintsika ao anatin'ny tapany faharoa, ny tenako Sirina Andriamalala no hiaraka aminareo ao anatin'izao tapany voalohany izao, ataontsika amin'ny alahelona. Bruxelles 2016, ny medaly volamena ho antsika malagasy. Soa ny fiarahantsika atao anatin'ny logité miaraka amin'ny THB. Izay mahakasika ny atao hoe solika mavesatra avy any Tsimiroro. Nampafantarina ny be sy ny maro androany tetsy amin'ny gara Soarano ny menaka mavesatra tsy misy fangarona izay vokarin'ny orinasa Madagascar Olona. Fantatra tamin'izany koa fa efa afaka mamatsy ny tsena anatiny eto amintsika io orinasa io raha ny resaka menaka mavesatra. Efa nisy ary ireo orinasa izay efa nanao ny andrana raha ny fanadihadiana iarahana amin'ny miora miaron-jatovy teo amin'ny rindratsara ny Zorra Andriantsalama. Azavadika tsara ho solika fampiasa amin'ny famokarana herinaratra eto Madagasikara ny menaka mavesatra trandrahan'ny orinasa Madagasikara ao Tsimiroro. Tsy vitan'izay ihany fa azavadika ho solika fampiasa amina milina hafa anaty ozinina ihany koa izany menaka mavesatra izany. Efa nisy ny andrana nataon'izy ireo ary efa misy koa ny orinasa izay mampiasa izany menaka mavesatra izany eto amintsika. Mbola hatramin'izay aloha mbola andrana. Ohatra izao Olsim mampanao ciment any Antsirabe dia efa nanandrana dia tsisy olana koa. Araka izany dia mbola andrana hatrano no tanterahan'ny orinasa tamin'ireo mpanjifa anatiny teto amintsika fa mbola eo ampamolavolana ny andindiny mahakasika ny vidiny menaka mavesatra ry zareo anivon'ny orinasa Madagascar Olona. You know, sort of what the pricing would be, I would say. Efa fantatra fotsiny izany izy hoe mandeha amin'ny famokarana herinaratra. Mandeha famokarana herinaratra ilay menaka mavesatra avy ao Tsimiroro. Ny vidiny kosa mbola eo andalam-pandiniana izany izay amin'izao. But it is very suitable for power generation. The details of how that will work are still being discussed.
Arakizany dia voninahimatsy menaka mavesatra tsy misy fangarony eto amin'ny tsena anatiny ho an'izay liana rehetra ny orinasa Madagasikara olona ary aoriana kely dia hitrandraka ny tsena iraisam-pirenena. Efa nankataviny filan-kevitry ny ministra tamin'ny herinandro rahateo ny didim-panjakana izay manome alalana ny orinasa hivarotra ny menaka mavesatra eto amin'ny tsena anatiny. Raha ny fanantenanay dia vonina menaka tsy miroro ho an'izay mety andray azy rehetra. Izay afaka mandray ilay solika rehetra, tsy anavahana ary tsy misy manery hoe tsy maintsy olona iray no mandray azy. Mariana Fara, araka ny fanazavana voaray hatrany dia ambany dia ambany tahan'ny sofra ao anatin'ny menaka mavesatra tsy mitapika izay ohatra faingo telo isanjato fotsiny. Ny sofra izay efa manimba zavatra ary mandany gazoalina betsaka raha amin'izay lafiny fampidinana ny herinaratra izay. Fanampin'izay, manjiza ny ohatra faingo enina isanjato ny tahan'ny rano amin'izany menaka mavesatra izany raha toa ka latsaky ny ohatra faingo dimy isanjato kosa no ilain'ny milin'ny orinasa JIRAMA eto amintsika. Vaovao izay nitondra fanantenana ho an'ny maro amin'ny mety foana ny delestage izay menaka mavesatra avy any tsimiroro izay ahoana tokoa ny fipetraka izay. Mbola ao anatin'ny fifampirarahana eo amin'ny orinasa Madagasikara olona sy ny orinasa JIRAMA amin'izao fotoana izao mikasika ny fametrahana fiaraha-miasa eo anivon'ny roa tonta raha toa ka tanteraka izay fifanarahana izay dia isan'ny manampy amin'ny fiantoana tsy tapaka ny famokarana herinaratra ny menaka mavesatra raha ny fanadidiana izay nentiny miora miaranjatofo sy zo randrean-tsalama hatrany. Tokony roa amby sivifolo kilometatra atsimon'ny Mora Fenimbe izay raika amby fitopolo sy efajato kilometatra Andrefanantananarivo no misy any tsimiroro ary efatra amin'ny taona sivy sivinjato sy arivo no niresahana ny solitany mavesatra io. Maro ny kompanie efa niasa tao na anglisy na amerikana na frantsay ary avy amin'ny asan'ny kompanie ireo no nipoiran'ny vinavina momba ny abetsahan'ny solitany mavesatra ao amin'ny faritra io izay mahatratra efajato kilometatra eo ny eo ny velarany. Efa nanomboka ny taona fito sy roa arivo no nanao ny andrana ireo mpiandraikitra eo ny orinasa Madagasikara olona. Ny andrana farany izay nataon'izy ireo dia tamin'ny faefatra amby roapolo sy ny fahadimy amby roapolo ny volana septambra teo izay nafahana nilaza fa afaka miantoka ny famokarana herinaratra ny menaka mavesatra avy ao tsimiroro. Ny orinasa Symbiont Power izay mitantana ny JIRAMA etsy manitry seza no nanatanteraka ny andrana tamin'izany. Mitondra eo amin'ny 100 000 litres zany hoe ray etsy litatra izay nandritra ny roa andro natao le fanandramana. Tsy nafantatra tsika fa tamin'ny 24 sy 25 septambra dia ny huile lourde ny tsimiroro no nampiasaintsika izay nafantatra. Toy ny mpandraharaha tsy miankina rehetra izay miasa eto Madagasikara dia lohalaharana ho an'ny orinasa Madagasikara olona ny mamatsy ny eto an-toerana toy ny JIRAMA araka ilay fifanarahana fizaram-bokatra miaraka amin'ny fanjakana isan'ny dingana lehibe eto Madagasikara izany hafahana ihany koa miantoka tsy tapaka ny famokarana herinaratra eto amintsika. Dia eritreretina izany fa une partie ny filana zany eto Madagasikara dia hoizahana zany hoe tsimiroro no hamatsy azy. Tsy izy rehetra koa fa apahany mbola kely ary zany satria mandeha mindalana zany le izy. Raha ny fanazavan'ny orinasa JIRAMA nefa mizara roa ny milina izay ampiasain'ny orinasa, misy ny fuel ary misy ny mandeha amin'ny gazoil. Ny dimy amby fitopolo isanjato nefa dia mandeha amin'ny gazoil avokoa. Tokony mbola hisy araka izany ny tetikasa hamadihana ireo milina mandeha amin'ny gazoil ireo mba hahafahana mampiasa ilay menaka mavesatra. Misy vola zany alefa eo zany hamadihana zany ny pitsopitsony rehetrarehetra ho afahany mandeha amin'ny menaka mavesatra. Io zany ohatra alaiko fotsiny, ohatra ataontsika anao manana tômôbilinao zany mandeha amin'ny essence, dia ianao mpiany essence efa lafo, donc tokony atao mandeha gazole mba ho moramora kokoa zany ny fandanianao zany mba tsy ho be, dia tsy maintsy ahova le milina ny tômôbilinao zay vao afaka mandeha amin'ny gazole, fa tsy hoe izy amin'ny essence iny zany dia afaka ataonao. Dia sahala amin'izay koa zany mitovy, tsy misy valaka amin'izay zany amin'izao fotoana izao zany ny misy an'ny JIRAMA tianay anao an'izay izao dia zao, fa tsy maintsy ahova. Ama izay olana izay nefa dia efa misy nitetika asan'ny fitondram-panjakana antsoina hoe PAGOS izay vatsian'ny banky afrikana ao amin'ny fampandrosoana, tetikasa izay miompana amin'ny famadihana ireo milin'ny orinasa JIRAMA rehetra izay mandeha amin'ny gazoil ahafahana mandeha amin'ny menaka mavesatra. Tsy amahazato isanjato ny olan'ny JIRAMA ny fampiasana ity solika avy ao tsimiroro ity fa kosa efa tena ampiaina ny fatsiantoka sy ny vola lany ifidianana gazoil. Mora vidy lavitra mantsy ny menaka mavesatra. Vaovao sosialy sy vaovao ny trangam-piarahamonina anisan'ny miandry antsika ao aoriany ireto dokam-barotra ireto.
Dia manohy antranon'ny logité isika ato anatin'ireo vaovao maro samihafa eo amin'ny vaovao sosialy dia efa miomana amin'ny olana mety hitranga any amin'ny faritra ny atsimon'ny nosiny ny fanjakana efa mipetraka avokoa ireo paikady eto manatanteraka ny ady amin'ny tsy fanjarin-tsakafo amin'izao fotoana izao mandritry ny heritaona ity paikady napetraka ity ezahana kosa ny ampiroborobo ny tontolon'ny fambolena mba tonga azy ho antoko ny fampandrosoana ny andinindin'izay avy hatrany azy Araka ny tatra farany navoakan'ny FAO dia mafy ny tsy fanjarin-tsakafo any atsimo amin'ity taona 1720 ity hatramin'ny taona 1720. Olona iray faingo efatra tapitrisa no iaina izany olana izany any amin'ny faritra Temolo, any atsimo Nosy, Androy, Anosy ary atsimo Andrefana. Amin'ireo olona iray faingo efatra tapitrisa ireo dia ny 5,800 no tena hiaran'izany tsy fanjarin-tsakafo lalina izany. Raha ny fanambaran'ny minisitra tompon'andraikitra dia efa vonona hiatrika izany ny fanjakana malagasy, isy ny rotsakorana andrasana amin'ireo faritra ireo ka amin'izay no tonga dia atao ny paikady iadiana amin'ny tsy fanjarin-tsakafo. Efa raha mietraka amin'ny paikady rehetra raha napetraka any daholo ny fitaovana ny traktera satria vao marika ihany koa fa hisy orana kosa nefa iny amin'ny fin novembre iny ka raha vao avy ny orana dia efa ataontsika vonona eo ny masomboly a ny fanjakana no hiasan'ny tany amin'ireo traktera nanany anina dia ny mpamboly zany a miara-misala amin'izay satria mila valiteny ary mila fametrahana an'ireo stoky atao hoe disposition predispositionna stoky a amin'ireo lay sakafo a tokony menam-ponina satria fantatra fa valo zao zany lay hahitany teo aloha Akoatrany any faritra atsimon'ny Nosy dia nandalo olana ihany koa ireo faritra mpamokatra toa an'Ambatondrazaka vokatry ny fiovavahan'ny toetrin'ny andro. Tanjona napetraka nefa ny akaran'ny vokatra 2 alina hatramin'ny 5,500 taona raha oharina tamin'ny taon-dasa. Tokony ampitomboina ny tam-bokatra satria tsy vitany mampitombo vokatra fotsiny fa mampitombo koa ny tany vokatra zany fa ao koa ny anaovana an'ilay top dressing na fampamezana ny sakafo sady ilain'ilay voava zanabary vao eo anivon'ny tany ketsa hoentiny ery amin'ny tam-bary. Nosokafana androany nitetika safampandrosoana ny tontolon'ny fambolena eto amintsika tanjona ny ampiakarana ny letany tantsaha malagasy ka ahafahan'izy ireo mamatsy vokatra ho an'ny firenena iray manontolo ary ahafahan'izy ireo mifaninina eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Fa misedra olana kosa amin'izao fotoana izao ireo dokoterambiby na ny veterinera. Olana eo amin'ny tsy fahampin'ny isan'ny hosedran'izy ireo satria vitsy raha hoharina amin'ny tantsampiompo ny isan'ny dokoterambiby. Olana izay nodinina tamin'ny fivorian'ny olafitry ny dokoterambiby Omaly nanatrika izany koa hiandry lalaina Andriamasy Doda Rajarinjato. Vitsy ary tsy mahenika any Madagasikara akory ireo dokoterambiby na veterinera satria vitsy anisa izy ireo raha hoharina amin'ireo tantsampiompy. Ny 800 malagasy nefa dia tantsampamboly sy mpiompy avokoa. Izay zava-misy. Zary izany raha 5,700 ny veterinera amin'izao fotoana izao nefa ny filantsika filanaka kely a dia any amin'ny 3,000 ny ilaina mba hahafahana misehatra eran'i Madagasikara hitantsika mizava betsaka ny ezaka tsy maintsy atao zah mihino fa le tsy fampinisan'ry zareo no dia anisan'ny mahatonga ny olana satria sarotra tokoa ny mihaino an'izany hoe faritra moromany iray manontolo iny dia veterinera anakivalo ka mety tsy tratrany tokoa amin'ny maha-olombelona azy na mety mitarika any amin'ny zavatra tsy izy a satria lasa ianao rery raha fa ianao rery tsisy concurrence zay dia tsy maintsy jerena zany le mandat sanitaire jeren'ireo ordre ireo hoe ahoana indray ny fanapariahana araka ny filana maro no mihevitra fa tsy maharisika sy tsy mahasarika ny tanora malagasy intsony ny ho tonga veterinera amin'izao fotoana raha asana velona sy tia ny tanora izany teo aloha tena maharisika mihitsy ny tanora anao veterinera fa ny olana le capacité d'accueil mihitsy mialatsiny amin'ilay teny vary aminanana le sekoly a ny kely mpampianatra vitsy nety manana kely raha malala dia izay zany natonga ny olafitra sy ny sekoly ny ambato be misy amin'izao fotoana izao hoe ahoana ny fomba hanatsarana an'la sekoly a na fanatsarana amin'ny lafiny fampianarana zany ary zay ny antony nametrahana an'la centre hospitalier universitaire veterinaire tenenina Andriamatoanisotra teo sy ny fanatsarana ny toera mpianarana mba hatamana ny mpianatra mba se sentir izy mba hatsapy izy a fa mahafinaritra mianatra ao ary rehefa mahafinaritra mianatra ao mahafinaritra ny fampianarana complet fitaovana dia mahainga mpianatra mazoto mpianatra raha ampitahina amin'ireo fianarana ho mpitsabo olona dia tsy ampy fitaovana sy hôpitaly anarana asa ny fianarana ho dokoterambiby
Na tonga ny lavitra mpitsabo biby anao tetika asa anangana hôpitaly oniversitaire mba hahafahan'ireo mpianatra mizatra asa. ESSA gros ohatra, nyny akatso mandray presalera mpianatra eny, eny amin'ny ecole veterinaire tsy mba mandray an'izany. Ny étudiant médecine mety eninareo vitsivitsy lasa zay hoe tsy faly reo fa tsy azo ny indemnité de stage ny angamby izy zay. Ny anay tsy mba misy an'izany sady tsy toeranao vao stage, stage clinique, tsy mba misy an'izany tohan'izany. Kara normal raha ohatra ka marisarisa ny fandehan-javatra fa zao zay tsy mikely soroka. Tsy andry zay hoe feno ny vola, feno ny fepetra rehetra vao hetsika izay fa araka ny tenin'Andriamataonao izy risaorana be dia be ny fotoanam-panjakana amin'izao fotoana izao ny fanomezan'ny tanana sy ny fampirisihana hoe aza miandry an'izany hoe feno ny fepetra zany fa manombonareo. Ho fanatanterana izany dia nanolo tanana ho an'ny lafitry ny dokoterambiby ny ministera misana ny tetikasa amin'ny filoham-pirenena sy fanajariana ny tany ka nolotra ho azy ireo tany mirefy 100.7 metatra toradroa ho fanampin-tany izay fampiasain'izy ireo ho an'ny fianarana asa eny amin'ny fianarana ambony ho veterinera na dokoterambiby enina ny sana. Lafima voafa indray kosa mankasika ny trangam-piarahamonina. Lehilahy iray notrateky ny mpitandro filaminana teo am-panosehana kalesa izay nahitana moto halatra ny talatalasa teo teny 67 hektara. Ny akiavy hatrany io lehilahy io fa nangalatra ny moto tamin'ny fanadidiana natao azy ary teny amoron-dalana no nakany io moto iray io. Nisy nanafika kosa ny tokantrano iray teny Ifary ny aliny Alahady teo. Very tamin'izany ny vola mitentina 3 hetsy ariary sy fitaovana lafo vidy maromaro. Rehefa nanao ny fisavanana ny polisy teny toerana dia voasambotra tamin'izany ny 7 lahy mbola eo ampitadiavina ireo namany sasany kosa ny polisy amin'izao fotoana izao. Ankoatra ny alatra moa dia niaika ihany koa izy ireo fa nanolana ilay ramatoa tompontrano sy ilay tovovavy taizana. Efa natolotra ny fampanoavana avokoa izy ireo amin'izao fotoana izao. Fanotokanana androany kosa ny fanavaozana ny toby ny mpamonjy vony etsy Nosy Vavaka Ambohimanarina. Efatra amin'ny volana mia lasa teo no nanaovan'ny fikambanana fenikisa izany ary dia izao vonina anao ny asa no amin'ny famonjenan'ny vahoaka sy ny mpiaramonina amin'izao izy ireo nanatrika izany teny toerana Andralalaina Andriamasy sy Doda Rahajarinjato. Vao tsy ela akory izay no nitrangana lozana ahintrano tetỳ Ambohimanarina. Toerana roa samihafa, tsena sy tranolotsotra no may, andro vitsy lasa izay. Soa fa tsara petraka ny fiaramiasa eo amin'ny fiadidiam-boropotany fahenina sy ny mpamonjy vony ary ny polisy. Amin'ny ankapobeny aloha tena voangana mihitsy zao nisy haitrano tetỳ anankiroa, ny ray teo an-tsena dia ny ray teny Ambodro, tena atao ny fokontany avara-tetezana. Ny fomba fiasan'ny boribotana fahenina izay nitenenin'ny ramatoabentana taminay sy ny atao sampirepompier reto tena angana be ny fomba fiasa, indrindra ny komisaran'ny sizema zany zareo mantsy mizava an'ilay lalana dia vao miantso mihitsy misy ka tonga aty aminay ny afatra hoe misy sandro may atao ke afaka 5 minitra na 10 minitra dia efa tonga mpamonjy vona eto amin'ny sizema arrondissement. Vao mainka mafy izany satria nasiam-panavaozana tobin'ny mpamonjy vona eto Nosy Vavaka atao anatin'ny boriborotany fahenina, toby izay nasiam-pana renina goavana tokoa. Nisy fanitarana tato dia nisy fanamboarana ny zavatra efa simba rehetrarehetra tato amin'ity gazerany ity hatrany amin'ny lakozi ny fitoerana angara isany dia misy angara fanaovana musculation dia misy brownny chef de centre dia misy hatranny toilety zay navozana daholy. Ny camion indray camion efa simba efa ela be tao amin'ny gazerna pompier tao izy io dia namboarina tsikelikely avy amin'ny alalan'izay resaka hoe fanampiana fiaramiasa teo amin'ny industriel sy ny pompier sy ny commune urbaine Antananarivo izay. Tokony ho tombony lehibe ho an'ny boriborotany fahenina izany satria efa namaholana tetỳ ny fisiny sampana mpamonjy vona Nosy Vavaka Ambohimanarina ety ary vao mainka hanampy ny mponina ny fanajariana sy ny fampitaovana izany. Ny zavatra ohatra an'izao zany le fiaraha-miasa amin'ny olona avy any ivelany le partenaire Phoenix dia tena hoe mahavelom-panantenana satria ny olona zany dia mitsinjo mandrakariva amin'ny vahoaka malagasy ary dia mampiseho ampitiavana izy ny fiaraha-miasa ary voaingana kely mantsy izy ity no nyresahana dia vita vetivety kely ary ny irina dia mba hoe tena hitondra soa ho an'ny vahoaka tokoa le izy ary engany mba hitsika vahoaka koa mba hianaja ny zavatra tolorana ho antsika. Tsy mora ny manao zavatra fa rehefa mba misy zavatra tolotra zany dia miasa ara-dalàntsika, misy ny fiaraha-miasa ary ny vahoaka koa tokony hakato mandrakariva. Ny fikambanana Phoenix izay manan-kevitry ny anampy amin'ny lafiny maro ny sampanam-pamonjy vona malagasy no tompony famitany tetikasa ity sady mbola vonona
Ny an'olontanana ny mpamonjy voana malagasy amin'ny fampitaovana sy teknika mba amin'ny fiofanana ary ny fanapariana ny tobany famonjena vony anerina ny Antananarivo renivohitra. Izay ankoa no antsika miampita amin'ny vaovao any ivelany araka ny efa nampozina ihany dia mafimafy ny ady amin'ny fanjakana islamika mipetraka ao amin'ny tanànan'ny Mosoul ao Irak. Mitony fitsoahan'ireo vahoaka irakianina vokatry ny ady ao Mosoul miaina anaty fahorianany ankamaroan'izy ireo indrindra ireo zaza amam-behivavy atreto ny vondron'ny firenena mikamina sy ny UNICEF no mandray tanana sosialin'ireo olona mpisompinenana ireo ny andindinin'izay avy hatrany ary. Ils sont des centaines. Anjato maro ireo olona no mifindra miala ny Bashika sy ny manodidina azy, manondihany kosa ny vondrokely sy ny Kurda Peshmergas, ity tanàna ity izay 25 kilometatra avaratry Mosoul. Ao anaty tahotra tanteraka ny hitsoahan'ireto vahoaka ireto ny tanàna, tahotra ny vondrona islamista. Nous avons quitté. Nandahoany tanàna izahay, tena mafy taminay ny afy, mba tsy hisy atsikaritra ny fitsoahanay. Tena tanàna foana, tsy misy jiro, tsy misy rano ny anana tao. Izany angamba ny atao hoe farafahoriana. Était très difficile. Bravo. Rehefa avy namakivaky ny lalana, olona analikisa maro nahita tompo fierena eto akaiky ny sisintany. Eto no antsoina hoe Alol. Zaza amam-behivavy no ankamaroan'izy ireo. Atreto, ny UNICEF no mamatsy rano sy sakafo ary fitaovam-pidiovana ho azy ireo. Mbola maro nefa no mihitsoka ny any Irak. Bloqué côté irakien. Matiny anao any avokoa izay rehetra. Ireo zaza no tena mijaly. Angamba raha tsy avelan'izy ireo andalo eo amin'ny sisintany izahay dia ho faty eto avokoa. Ny fanirinay tena mba hananan'izy ireo fo antra. Raha nitatitry ny vondron'ny firenena mikamana dia miisa roa hetsy hatrany amin'ny 5 alina sy 2 hetsy izao ireo mpitsoponenina irakiana no ny ady ao Mosoul. Fantatra ihany koa fa tao anatin'ny 2 taona sy tapany manodidina ny 3 tapitrisa ireo irakianina no nampijalian'ny mpampiroro jihadista. Ny ivelan'ny antrantsika ho any Etazonia indray. Mitohy ny hazakazaka ny fanomanana fividianana filoham-pirenena amerikanina. Anisan'ny teraka resabe ihany koa ny fiarahan'ny Michelle Obama sy Hillary Clinton niaraka nankasary andeha raharahantsika ny afatra ny fandefasan'izy ireo. Raikitra ny hazakazaka farany ho an'ireo fidiana ho filoham-pirenena amerikanina ka tamin'izany indrindra tany Carolina Varatra ny kandida demokraty dia nampiseho ny fomba fiadany sy mipaikady hoentiny miasa ka naseho ny ampomba ofisialy fa i Michelle Obama no mpanao anazy akaiky. Manana traika efa betsaka mihoatra an'izay filo efa teo Hillary Clinton amin'ny resaka fitantanana firenena. Betsaka noho ny an'i Barack Obama izany ary mihoatra ny an'i Bill Clinton. Efa vonona ihany koa izy hitantana ny firenentsika amin'ny fomba voatendry. Eny, vehivavy tokoa no eo. Ezekielina nefa miteraka olana eo amin'ny toetsain'ny repoblikana ny sary Michelle Obama sy Hillary Clinton, sary izay natao amelezan'ny Donald Trump. Nandritry ny fampelezan-kevitra nataon'ny Donald Trump tao ho eo kosa, naleona namafy ny heva momba ny asa fiarovana ny eritrereto no tanterahany, toy izay haneho hevitra momba ity fifandraisana misy eo amin'ny reto vehivavy ireto. Fifindronana Trump dia natsahatra ny fifindramonina avy any amin'ireo firenena misy ady ireny. Hoatrarintsika ny hevitra amin'ny andraisana ireo mpifindramonina vao Syria. Tsy sarotra izany satria tsy hanao izay mety hampidi-dozan'ny vahoaka amerikana isika. Amin'izao folo andro mialohan'ny fividianana ao Amerika izao, manantena hatrany Donald Trump fa andresy ny mpifanandrana aminy. Afaka manao ny fomba rehetra andresena mpifanandrana amin'ny kandida tsirairay avy amin'izao hazakazaka farany izao. Eo amin'ny vaovao dokam-barotra, manatanteraka fotoam-bavaka miavaka eo amin'ny Palais des Sports mamasina ny fiangonana Shine ny sabotsy sy ny alahady ho avy izao. Lohahevitra maro no ifampizarana mandritra ireo andro ireo mba hahazoana aim-panahy ndao ariarahina ny fandaharam-potoana amin'ireo andro ireo. Fa izay koa tompoko lasi tompovavy no mamarina ny tapany voalohany LGT amin'ity alina ity. Ankasitrahana feno ianao no niaraka tampoko tamin'izany. Rejatahina sy raha izao kosa miverina aminao ao anatin'ny tapany faharoa. Ho tanterahana tao amin'ny Palais des Sports mamasina ilay fampim-pivavahana iarahana amin'ny fiangonana Evangelique Shen. Roa andro misesy be izao ifotoam-bavaka io dia ny sabotsy ny alahady ho avy izao. Ny asabotsy faha 25 volana oktobra dia natokana fotoam-bavaka natokana manokana ho an'ny vehivavy.
Izy ity dia efa nisy fotoana zay efa nanao fotoana ho an'ny vehivavy foana tato amin'ny Palais des Sports ary marobe ny vehivavy tonga ary nahita fiovana avy amin'izany. Misy ary ny fandaharam-potoana amin'ny Andro Sabotsy io ary samy manana ny lohahevitra mifandraika amin'izany ny ora anaovana ny fotoam-bavaka. Misy miditra amin'iray ka mirava amin'ny telo, dia misy miditra amin'ny telo dia mirava amin'ny dimy. Ilay fotoana miditra amin'iray dia manana lohahevitra hoe ampody anao avy amin'ny fahababoana izy, izany hoe Andriamanitra ampody anao amin'izay zavatra anafaka anao amin'izay zavatra mety nambabona nampahory anao. Ny amin'ny telo ka hatramin'ny dimy indray dia hoe anisy soa anao mihoatra noho ny taloha izy, mety efa nahita soa ianao avy amin'Andriamanitra, be dia be mety zavatra efa nraisinao fa amin'ity indray mandeha ity dia anao mihoatra noho izay fahitanao hatramin'izay Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. Ka manasa ny anabavy rehetra, ny vehivavy rehetra, na tanora na lehibe ho avy anariky ny fotoana, fa na dia ataoko azy koa azy ianao hoe hiaraka amin'ny vadinao na ny olontianao dia afaka tonga koa ianao. Ny Andro Alahady kosa dia anasany ny fiangonana chaîne ny olon-drehetra tsy misy akanavaka ary miavaka indrindra io andro io noho ny fanosorana n'ilay menaka mankahery. Misy miditra amin'ny enina sasany dia misy miditra amin'ny valo sasany dia misy miditra amin'ny folo sasany, ny hariva amin'ny roa ora sy sasany izany. Ireo fotoana lehibe ireo dia misy lohahevitra anankiray hitovizana hoe deloily vaovao. Izao fiainan'izao dia tena mitaky hery amin'ny lafiny rehetrarehetra mihitsy. Tsy zavatra tsy mila hery raha tianao hetsika sy iova amin'ny fiainanao, ka raha tianao ny fiainanao iova ity ny fotoana sahaza ho an'izany, izay ampitanantsika tsirairay avy ny herin'Andriamanitra mba tonga fiovana surnaturel amin'ny fiainantsika tsirairay avy. Fotoana andraisanao ny herin'Andriamanitra ary ireo fotoan'ireo ary iovany ny fiainanao. Ny tenin'Andriamanitra dia milaza amin'ny bokyn'ny Salamo faharoa amin'ny sivifolo hoe miositra deloily vaovao dia ny zavatra mitranga rehefa avy eo dia hoy izy hoe avelinao ahita zay zavatra tiako hitany any amin'ny fahavalo, andre lay zavatra tiako re aho izy, asandratreo tahaka ny ombomanga ozy izy ny tandroko, izany hoe nidika ny tandroka ao anaty baiboly dia miresaka fahefana, miresaka hery. Ombomanga dia miresaka hery ihany koa izany, izany hoe ampiakarin'Andriamanitra ny herinao mba hitombony autorité anao. Dia hiditra ao anatin'ny tapany faharoa isika manomboka eto ary dia miaraka amintsika eto tsarafara. Manao ny anao salama tompoko, dia salama koa ve ianareo isaky ny tokantrano any? Dia voatoa tompontsika avy hatrany ary miteniteny foana. Tsara kokoa ny paoziny, matevina sy tsara kokoa ny fony sy ny taratasiny. Dans la vie il y a les premiers et il y a les autres. Ia le mikasika an'le pompier tetsenao sy vavaka ambo Manara zay nitokanana androany no tiako asiana resaka kely. Tamin'io asa io vao nanomboka dia nanatrika teny aho tamin'le vaozina misy pompier eny amin'ny vavaka ambo Manara akoatra ny tsara lalàna zay fantatrantsika, dia nindra vangikoa fantary fa misy ary eny Tanjombatokoa misy, fa tsy ampyireo zany aho anatananarivo. Dia mba fantatro a ti le rangaha lehibe an'le association Phoenix zay mitarika an'le fanajariana sy fanavaozana an'io pompier io. Io rangaha io dia efa tamin'ny enina amby sivifolo sivinjato sy arivo taona any nanomboka mipetraka teto Madagasikara, dia ny tena asany zany dia mametraka fiarovana ny trano zay miorina rehetra amin'ny afo, protection incendie, zay ny spécialité an'io rangaha io. Dia miasa manao protection incendie andreo orinasa be dehibe tao Antananarivo izy eny amin'iny ambo Manarina iny, ity amin'ity akorondrano tia eny amin'iny digina ambo Manarina eny amin'iny misy ny stary iny. Dia inona ny zavatra nitranga ozy nareo? Eno ny le rangaha fa anangana pompier ho anazy manokana daholo reo orinasa reo satria matahotra ny fananany. Dia izy sy namany ao anatin'ny orinasa no nanapa-kevitra nanao hoe andao ho resena lahatra reto olona mpandraharay reto, satria ny industriel manko dia le association Phoenix dia tanàna Antananarivo izay no mamboatra an'io ny vavaka ambo Manarina io. Dia ndresahany reto olona mpandrahara aty Akorondrano sy ny ambo Manarina rehetrarehetra sy ny larobiny manao hoe aza manao re ianareo fa ho aiza ireo vahoaka ireo, satria raha ohatra ka sanatria mitranga ny loza dia manana pompiany ilay orinasa zay tsy mahazo mivoaka any ivelany. Dia raha ohatra zany ka hatranon'olo tsotra
tranona sarapambahoaka no may dia mirehitra io dia zareo reo zany nitambatra hoe andao andrisy lahatra n'lay mpandraharaha retsy dia amena formation mpiasandry zareo fa itiany vahoaka ray amanontolo ity no atsaraina dia io ihany keo sady mamonjy ny vahoaka no mamonjy ny orinasanareo dia nyndrisy lahindralahatra moa zany lay mpandraharahareza rehetra dia ireo mpandraharaha rehetrarehetra reo a lasa niombina ao anatin'ilay fikambanana lay fenixa dia mandovola ireo mpandraharaha reo a dia ireo zany ny antoka ny fanajariana anio pompier eo mba manarina io dia mahafinaritra mahita azy zany fa taloha tamin'ny volanomboka ny asa pompe citerne na 300 litre zay no nisy teo zay 300 litre tsy fantatra tompoko fa barika anaky resisinaky zany sa 3000 litre mi diso ny atao hoe 3000 litre tsy maninona fa tsy mahavita ninininy zany fa vokatra la fiaraha-miasa zany zao dia ny tombo ny asa namboarina ny toeram-piasana rehetrarehetra dia lasa mino a fa efa mitonga koa ny camion vaovao ny sorana andry zareo dia efa miteny tokoa izy hoe tsy hijanona eo amin'io mba manarin'io ihany a fa mbola misy ny etsy andravoangy ary maninona koa moa raha ohatra ka misy any amin'ny toerana hafa mbola azo tsariny fa dia mankasitraka andryzareo a ary dia marina ny tenimben'ny tanàna teo hoe mahaiza manana fa tsika koa manko ny rehefa mahasokado ohatra zay raha omena fotsiny mpamatsy vola aloha dia be dehibe ny mpamatsy vola e be dehibe ny mpamatsy vola fa mpamatsy vola tompoko amin'izao fotoana zao a tsy manome fotsiny fa tsy maintsy misy fandraisana anjara ny tompontsoa ao fa raha fa tsy mandray anjara ao ny mpahazo tompontsoa na kely varavety fotsiny aza dia tsy mahatsiaro tena ho tompony izy a ary zay olona tsy ny sahirana tao tsy manaja mihitsy tsy toetra ratsy zany eny e mety toetra ratsy zany fa tonga ho azy zany rehefa tsy ny sahirana la olona zay ny azonazay ny tsy atahina aloha ny amin'ity mpiteniteny fonndreo anyty ie mbola miaraka ety amontsika iresaka indray ny vaovao ny kolontsaina ary anisan'ny vaovao lehibe amin'n'ity herinandro ity moa zany amin'ity faran'ny herinandro ity ny orona tsaromihetsika drivin moon izay iarahana amin'ny filma mampatahotra ho an'ny rampitso ny tsara ho fantatra faraparany mialohany izay andro ny rampitso izay no ndeha hoentina amintsika rahapitso amin'ny valora alina no anatanterahana ny drivin moon spécial halloween ny oronantsary mitondra lohateny hoe dans le noir no atolotra ampijery izay ity karazana oronantsary mampiorikoditra sy mampatahotra mazava ho azy eo amin'ny parkina ny akordiko no ijerena ny dans le noir oronantsary mampiseho matoto izay tsy hita raha tsy amin'ny aizina ihany quand j'éteins la lumière il y a cette femme qui attend dans le noir moi aussi je la vois peur dans le noir. C'est de ça qu'elle se nourrit. Montrez-vous. Mbola misokatra somatsara amin'ny varavarana canal 7 vidéo raha mpito sabotsy amin'ny fakanany tapakilavidirana amin'nyity ciné parkin spécial halloween ity efa misy fandaminana amin'ny isan'ny sezan'ny fiara iray izay tonga eny antoerana izany hoe 12000 ariary ho an'ny fiara 5 plasy a dia ho an'ny fiara mihoatra ny 5 plasy dia 17000 ariary ho antsika izay te hamandrika toerana kosa dia n'izao a dia 20000 ariary ho an'ny fiara 5 plasy a dia ho an'ny fiara mihoatra ny 5 plasy a dia 25000 ariary dia aty amin'ny canal 7 vidéo irery ihany a no ahitanao an'ireo tapakily ireo atahaka ny mazatra amin'ny alalan'ny écran lehibe ny sary ao maritrefindroimonina 93 kosa no ahinona feo na izanajany efa nanomana fanamafisa-peo ihany ny canal 7 vidéo ho an'ireo misafidy anaraka ny oronantsary eny ivelan'ny fiara raha mpitsoala araka izany no fotoana manaraka amin'ny fiarahana amijery ny oronantsary ankalamanjana dans le noir
izay mbola fanamariana moa izany hoe ilay réservation no resahana teo a no alaina ity amin'ny canal 7 vidéo, izany hoe raha hividitapakila amin'ny aloha dia ity amin'ny canal 7 vidéo. Raha ohatra kosa rampitso ariva mihitsy anareo vao afaka dia mbola afaka mividitapakila eny an-toerana misy eny a ho an'ny rampitso izany a. Fa mety misy risika ihany izay a. Raha feno parkina mety tsy ho tafiditra. Raha ohatra taraiky lanina avokoa ny plasy a dia tsy tafiditra, izay efa nitranga tamin'ireo sy ny parkina tany aloha efa nisy fotoana hoe misy tonga dia nitenena hoe tafeno ny toerana ary dia tsy afaka miditra intsony. Mba hialana amin'izay no tokony hividianantsika rehetra ilay tapakila amin'ny aloha, izay a efa azo alaina izany ety amin'ny canal 7 vidéo. Ho antsika ihany koa zay matahotra mijery film horaire ohatra anahy. Raha ohatra anao no mijery a ka zareo na olona anakiray ny akaiky hoe dia matahotra. Fa rehefa eny Karamantsara ihany koa ka bidibe ny olona manaraka eo a dia manomboka manala an'ilay tahotra satria ny mijery amin'ny voalohany ihany manahirana fa rehefa afaka tsikelikely eo io. Fa misy koa ilay olona ilay tahotra iny mihitsy ny mahafinaritra azy. Izay miaina ao anatin'ilay tahotra sy ilay tebiteby. Misy fifaliana angirangaty, misy fifaliana ao anatin'izany a amin'ny olona sasany. Mahafinaritra azy mihitsy ilay mitaintaina, ilay mangorohoro, ilay mitebiteby, ilay mitanontany iny. Ohatra izany ny olona amoureux zao dia ohatra izany. Ohatra izany ihany koa izy ny olona hoe manala fanadinana hoe tafy ity sa tsy tafy. Ny ankizy latsaky ny roa ambin'ny folo taona tsy afaka mijery a famijanona kely any an-trano aloha hoany izay raha mpitso izay fa miresaka dia fasana bande dessinée nareo a zay ie amin'ny télé amin'ny Dreamine misy horonantsara resaka an'izay sary sy feo izay an-tranontsika dia andro maneran-tany ho an'ny vakoka haino aman-jery izay kosa anisan'ny nankalaza izay ihany koa isika teto Madagasikara ary ny lohahevitra teto amintsika dia ny hoe io no tantaranao azariana izy mbola betsaka ny olana izay lalovana izay ihany tontolo ny hainao manjery izay araka ity tatitra hoentiny Irina Andriamalala sy Stefan Rakoto Malala ity. Tsy mena tamin'ny any ivelany famokarana horona tsara eto amintsika efa miamitombo ihany koa ireo sekoly misafidy manokatra lalam-piofanana momba fakana sary. Amin'izao fotoana izao mipetraka olana ao amin'ny tontolon'ny horona tsara ny fisolokiana ity asa ity, ao ihany koa ny mamokatra tsy misy alalana manokana avy amin'ny ofisy malagasy misahana ny horona tsara. Amin'izao fotoana izao miezaka mamerina ny mahamatihanina amin'ny famokarana horona tsara ny fanjakana satria raha ny sala ny safarany dia sivy ihany ireo nahazo fankatoavana isehatra amin'izay resaka izay. Ya raha ny isan'ny boîte de production ara-dalàna aloha atsay eto a ny izay ato amin'ny ofisy malagasy de cinéma du cinéma anaky sivy zany no ara-dalàna amin'izao fotoana iresahana zao nefa tsy sivy ny mpamokatra film eto Madagasikara. Ny fanatanterahana ihany ny zavatra efa nyvolavolaina niarahana tamin'ny professionnel ny cinéma sy niarahana tamin'ireo organisme publika concerné ary ireo PDF ireo dia io document cadre d'action prioritaire io efa mametraka an'izay hoe fametrahana cinémathèque eo anivon'ny fanjakana, zany hoe aty aminay Omasimo zany misy an'io cinémathèque io. Malohan'izany indrindra misy ny fiaraha-miasan'ny fanjakana fikambanana olona tia mamokatra sarimihetsika mba entina hamerenina izay lanjany sarimihetsika malagasy izay. Ankizy miisa 30 no omena fampiofanana amin'izany sehatra izany. Mandritra ny 5 herinandro zany ny fiofanana isaky ny larobia arivo dia ankizy amin'ny 30 no fanana amin'ny resaka hoe fototra amin'ny lafin'ny sarimihetsika zany indrindra fa mifototra amin'ny lafin'ny fanabeazana. Ny fiofanana io dia efa ataontsika hoe dingana anankiray ahafahana mitrandraka aloha voalohany indrindra sy mampafantatra ny hoe inona tsara moa zany hoe tontolo ny sarimihetsika zany. Nankalazaina omaly ny andro maneran-tany ho an'ny vakoka haino aman-jery ary ny sarimihetsika dia anisan'ny sampana iray ao amin'izany izay mbola mandalo olana ny fitehirizana azy. Ie eto moa dia manara rohatra nahazo fihetsika sy fanasana tokoa tao amin'ny Omasimo mba hanatrika nizika nefa noho ny antony maro samihafa tao ana fa ny didy maro ny faladia tokana ny sampanana betsaka dia tsy afaka nanatrika fa mbola ho avy ny amin'ny heritaona dia mifanotrina indray fa toy izao koa indray a resaka sarimihetsika tsika amin'ny alahadizao misy sarimihetsika ny lolovinay anankiray izay a mandeha teo ny sompony a izay andeha ao amin'ny cinéma araikisa sy ritsy izy io. Izy io raha ny fikasan'ny tompony ny trampamokatra dia tsy avoakan'zareo DVD mihitsy izy io na CD fa tena hoe tena mitety faritra ary dia hijanona amin'izay io filma io ka raha hoanareo zany zay mipiasa ny hijery an'izay filma izay dia any
am ritsa sy roksija am zao la zao fa kotra ia am talata ndraiky io dia misy tampamokatra afandray sy miara-miasa amina ihany koa dia misy film anakiray vaovao ndray a pastola karena narana io ndray dia DVD ndray no vidinareo amin'io faharoa ny volana novambra io no paritaka manerana Madagasikara le film anakiray vao tsy miritsa lalao an'lizy a fa tsisy maharatsao azy mihitsy tena nyizany letra mpamokatra mihitsy manao hoe zay tsy te ahita ratsao ato anatin'ity film ity ary nafinaritra azy ay mba nyzahako nanao olona hafa akoatra nyratsao raha ohatra ho ny mpilalao sarimihetsika tsy mahay afa tsy ny style nanana iny a dia to acteur ny anarany fa raha ohatra ka mahay rôlina olona maro samihafa izy a dia zay izy voantsona hoe comédien dia za zany zao mbola vao manandrana izy ny toerana misy a fa am'le pastolaka kosa aloha fa tsika zay mbola nafinaritra anareo no mijery an'le raha zao sy ny karazany hatramin'izay zay le raha ka mitapitapy sy de normal iny a dia ohatra ohatra zay any le ohatra le pastolaka le mivoaka amin'ny 2 novembre samy manana ny tetika an'izany reo trampamokatra hoe tonga dia DVD na tonga dia mivoaka anaty salina efa ilay ianany no tsy nisy tanaty salina zay mbola iresaka an'izay ihany tsika anatiny hoe ianao Corès, la qualité et marque européenne en fourniture de bureaux et scolaires. Il est un cas de la plalov na kélian, il est plalov sarmietzka, acteur, comédien. Il est ni oulaté ni andalambea, c'est ni micro ni ouyanawa, tam ni disaï, andrew an ni vaka et nomandir zaï. Afaka mba manao fihetsika ve no na fioana mpilalao sarimihetsika anankiray izay ankafizinao? Fihetsika zao ny dia zao ny fihetsika tsy antoniny dia mandeha ny daka totonzy mandeha ny aka natota aniny ohatr' izay zao zany a dia anao feo andratsao aza miroparopa raly a ohatra hoe rahalay be tena tsy manaiky an'izany zay fotsiny ana zay zay mahabe mitananahy le tsy tadidiko moa lisa le voavoaka voaingana le ino moa izy ty le misy any vola sy izamoinye za aloha de tsy manaiky an'izany e tsy mety an'izany mihitsy e mister bin tedi tedi teo itsika mister bin Alô, feo mira nasa. Mama, tsy koa no vatra ny coupe vandana faruti. Ohatra zao film tantara taloha zany ohatrany hoe Louis de Funès Bourville dia niteny Bourville hoe matsiny Louis de Funès hoe tu veux que je voie alors dia sady mitsikilo amin'le lavaka kely iny dia zay nampimibena fa tena mahafinaritra be misy ny film ataon'izy rola rery montany feno feno amin'ny kobaile hoe zay ataonareo aminay a aza averinay aza zay ataonareo aminay madinika itony a aza atao aza atao aza atao aminay madinika aza afaka manao feo ihany a e ohatra zao feo ana mpanao tantara efa maty reny ohatra ny vandanitra ataoko kely mihevitra mantsy ny tovolahy fa tsy misy atsikaritra ami'ity asa ratsy ataon'ny tovolahy ty a any ambondrombe ianao vao mijanona mazava ho azy misy sary a tamin'ny internet malaza natsofoka teny ampivoanyreo lalao nataon'ny mpandalo sasany fa tsy izy fa ny tiako lazaina ny olona rehetrarehetra
rehefa tiny aloha le izy dia mety afaka milalao sarimihetsika daholy. Ny milalao sarimihetsika manko ry zatahina mora noho ny manao teatra, satria rehefa milalao sarimihetsika zany ianao a dia baikona ray zay, dia alaina sary, dia alaina sary miverimberina ianao a, dia zay tsara tamin'izay nalaina sary teo a iny a no ampidirina ao anatin'le montage. Fa manao teatra tsy maintsy marina, tsy mahazo manao diso raha vao misokatra ny rideau. Mandra-patapitra. Mandra-patapitra dia eo zany a zavatra tadidiana tsy maintsy eritreretina, ny zavatra fihetsika ataony vava sy ny tanana rehetra tsy maintsy eritreretina. Mahasarotra be ny teatra. Fanatanjahantena indray ary. Notanterahana tamin'iny faran'ny herinandro iny a teny amin'ny kianjan'ny EPP ampitatafika ireo fifaninanana taranja baolina kitra sy taranja rugby teny antoerana sady fifaninanana no fitaizana an'ireo tanora ihany koa ireto natao reto araka izao nanatrea ny andro lalana Andriamasy ny sarazafindatovo azao. Vahoaka maro hatrany indrindra fa ireo tanora no niandry ty laofamarana ho an'ny tournoi Bertin teny ampitatafika ity. Fifaninanana izay efa nomboka hatramin'ny taona lasa ka zao ny farana ny alaty lasa teo ity. Ny ekipa ny fanantenana mpitatafika sy ny ekipa ny trois aigle Falarivo no tafita hiatrika izany ka tena valana ny vahoaka voromaro tetokoa ny endridalaona sao ndry ekipa rotonta ireo. Fotoana ihany koa nanolorany loolona Bertin Randremiaingo sy ireo mpiara-miasa aminy ireo Loka Tonombo Mifa sy ireo Loka maro be goavana ary fanampiana izankarazany. Ny team Bertin, ny groupe Bertin zany a, eo amin'ny sehatry ny fanatanjahantena sy ny sosialy a, dia mbola ambarako aminareo foana hoe eny anivon'ny vahoaka foana izahay. Izay dia tsy mialon-jafy. Fitazaina ilay izy a, ary mety fialam-boly ho an'izay mpakafy, izay ny teninay. Ka ny teny izay ambara dia engany ka mba ho tsara toy izao foana ny organisation izay atao any amin'ny ireny toerakafy ireny a, fa ny anay moa izany dia zavatra efa natomboko dia tsy mijanona fa manohy foana arakaraka ny fiarahamiasa ny renim-pikarakara ireny. Mankasitraka tompoko. Taoriny ty laofamarana no taranja baolina kitra ity dia niroso avy hatrany tamin'ny laofamarana taranja rugby ny tity amin'ny ny EPP ampitatafika. Tanjo an'ny tima Bertin hatrany ny fitaizan'ireo tanora tsy hidonana am-poana sy tsy hivarina any amin'ny fitoroana ireo zava-mahadomelina. Dia iny ihany koa no hoentsika miditra avy hatrany ao anatin'ny toetry ny andro Rampitso. Ny toetry ny andro Rampitso ho jerentsika antsary avy hatrany ny faritra maromaro ny ankamaroany eto Madagasikara ho an'ny Rampitso araka izao hitantsika izao dia tsy misy aloha ny orana fa maina avokoa, misy ny fifandimbiasan'ny masoandro sy ny rahona amin'ny faritra rehetra manerana Madagasikara. Ankoatra ny any Manjanga izay araka io hitantsika io dia misy ny orana marefaka izay ho avy ihany. Tsy maharitra nefa izay ny maraina ihany no vinavinaina isy an'izay orana izay any faritry Mahajanga fa ny tontolo andro dia isava ihany izay orana izay maripana ambany indrindra raiky ambin'ny folo an'Antsirabe vao maraina be. Ny toandro dia miakatra enina amby roapolo ihany Antsirabe ihany io raisina ohatra io. Fa ny ankoatr'izay moa izany dia ireo hitantsika ireo azo atao efa anatin'ny mafana ihany sika ary mbola tsy tena ao anatin'ny fahavaratra, mbola tsy ao amin'ilay fotoana izay isiny orana saiky isan'andro isika aloha izany fa dia araroto tsara ny masoandro ho an'ny Rampitso. Amin'ny dimy ora sy iraika ambin'ny folo minitra ny masoandro dia efa ho hitantsika rehetra manerana Madagasikara. Izay no azo ambara ho an'ny androany asa misy teny amarana. Ny amarana koa zay mahatonga tsy avy ny orana eto Antananarivo a dia satria toanany sinompanao lalana sy mpanao borika ny Ambotromanjaka izy io. Veloma tompoko. Rampitso indray fotoanantsika manaraka. Veloma tompoko. Raba tompoko, ho resahako manokana ny ity lalao amin'ny Premier League izay eonan'ny Sunderland mifandona amin'ny Arsenal. Mazava ho azy, ny Arsenal ny favori
fasalu de țaca Arsenal la fam. Bolana la el on leienna se rota lui Togoreța. Rera creu. Mate Sunderland, tiam tiam roan rapid speed. Caramana raca e nou. Ap tumbuna peța peța ca uit pe zon fulanou. Ramare Sunderland. Paris Sport, e anonum sa fiți. Basket nu resați? Basket NBA. Tu son sutun la no basket NBA an american. Sara rumia vagatsara. États-Unis. Lis conférence an enaran tout. Lis ni conférence an etsnana. Et lis ni conférence a ti an refan. Au anatin de conférence rondrai. De Misara tel miavaka tsara atsona hoe division enarany. Misy division anakitelo, ao anatin'ny division anakiray dia misy ekipa dimy avy. Misy dimy ao amin'ny Northwest, misy dimy ao amin'ny Pacific ary misy dimy ao amin'ny Southwest. Conférence à Tiafina Nanjara, nous avons à Tikana, une Eastern Conférence. Tout le monde est en train de faire une division en acte éloigné à Tiafina Nanjara. Nous avons une année centrale à Itana ni Cleveland, c'est comme ça que nous avons une autre division. Une Faro, Atlantique, à Itana Boston. Din division patel sat farania ai tiamni southeast na atima tsinanan refa hitantsika ra ny conférence atsinanan sy andrefana izay manana division teloteloazy izay misy ekipa dimy avy isaky ny division dia fantary fa reo ekipa tsirairay reo izay telopolo ny isany dia tsy maintsy mahavita matsy roa amin'ny valopolo manomboka ny faran'ny volana oktobra ka hatramin'ny faran'ny volana avrila. Samy mifandona daholo izany a ny ekipa ao anaty conférence tsirairay avy. Rehefa vita izay lalao ao anatin'ny conférence tsirairay avy izay dia ny valo voalohany ohatra ny valo voalohany ao amin'ny conférence atsinanana sy ny valo voalohany ao amin'ny conférence andrefana dia miady izay ho tompon-daka par conférence. Ka ny tompon-daka amin'io par conférence io no miady ny ho tompon-daka ny NBA, izany hoe ireo no miady n'ilay atao hoe playoff. Nofinofo mibary izay raha mety aminao dia arao, fa raha tsy mety a dia anao no misafidy. Tsy be resaka fa dia mampitsondray Paris Sport, ianao no misafidy. Envolez-vous avec Madagascar Airways dans le JT. Madagascar Airways, votre nouvelle référence en voyage. Telma, safidy que numéro 1 malagasy. Nanolotra ho anao teo. Tsara le stylo a, tsara ny paoziny a, ary misy karazany maro. Lexi, vao mandray anao dia ty. Alors, êtes-vous prêt à découvrir le futur? Les conducteurs exceptionnels choisissent Shell Helix. Mijotory Santia, mi vite vous l'amène. Manolotra anao, ni logité. Tsara! Tanazi Reality, la qualité à petit prix. Yeto fanaka manara-penitra sy amin'ny endriny miavaka ao amin'ny Tendance Reality miaraka amin'ny Logité. Chez nous, et vous donnez le meilleur de la mayonnaise. Chez vous. Sardine Annie, tsara tsiro, mora ampiasaina ary mora vidy. Ankafizin'ny Sardine Annie miaraka amin'ny Logité. Ankafizin'ny Presto mamany kokoa amin'ny vidiny 100 ariary miaraka amin'ny Logité. Esmia vous a présenté Logité.